Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Mahatsiaro mahiratra ve ianao? Hampahiratra ny jamba na hanangana fiainam-baovao no nahatongavan'i Kristy. Araka ny ao amin'ny Filazantsaran'i Jaona toko fahasivy andininy fahasivy amby 30 amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ary hoy Jesosy, Ho fitsarana no nahatongavako amin'izao tontolo izao, mba hahiratra ny tsy mahiratra, ary mba ho tonga jamba kosa ny mahiratra. Ialao ny mahalala azy, nefa tsy miaina akory ny vokatry ny famelan-keloka. Araka ny ao amin'ny Filazantsaran'i Jaona toko fahasivy andininy faha-41 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Hoy Jesosy taminy, Raha jamba ianareo, dia tsy ho nanan-keloka, nefa hoy ianareo ankehitriny, Mahiratra izahay, dia tsy afaka ny helokareo. Fantaro marina àry ny toerana misy anao. Vavaka isika, Kristy ô! Olom-baovao aho, nefa tezao hatrany mba hiaina ilay fiainam-baovao efa nosoritanao ho ahy. Amen! Mandra-pihaona tompoko ô! Fiadanana e!